Tsy haiko hoe naninona no tapaka ny live-ko teo. Heveriny fa tsy mahaloa vola angamba dia notapahiny. Mahazo ve nareo any? Mahita ve nareo sa sa tsy mahazo ny connexion-ko? Ato amin'ny rayon frais koa angamba dia mety. Sa ve tsisy réseau aty andafy sa inona? Maka panier aho nefa zavatra na dix euros no vidiako ato. Ny amolana tsy maintsy atao. Dia inona moa izany no tantaraiko teo izany ny resaka le Lidl izany an. Za izany manko kristianina tsy vanin-toatra kely. Dia le le eto amin'ny Lidl manko indray sao asehoko anareo izany an, ity zavatra ity izany eto manao self service ianao. Dia ny ataoko, ny ataoko tamin'izay mitsangana eto alohan'ilay zavatra dia hohaniko eto am-pitoerana eto ilay, hohaniko eto am-pitoerana eto ilay izy dia tratran'ilay sécurité aho. Dia hoy sisa ny nataony mantsy anah hoe madama hoy sisa tsy eto no hohanina fa any amin'ny caisse, entina any amin'ny caisse. Za indray no tonga dia mody aviavy be, ianao angaha tsy matoky anah? Paoziny, paozin'ny tarehiko angaha heverinao fa hoe mpangalatra? Za nga mpangalatra an, enao nga razatrazatra mpangalatra tato dia mpangalatra daholo reto olona rehetra rehetra reto. Fantako ny nohaniko dia izay nohaniko dia alohako. Za aa tsy niteny an'izany mihitsy hoe mpangalatra enao fa normalement hozy izy vao mandoa vola aloha izay vao vao mihinana. Ka nahoana hoa za fa zavatra alohako vola ireo. Fantako izao hoe nihinana croissant anaky dimy aho dia izao dia dia teneniko hoa izany rehefa eny amin'ny caisse. Ka tsy ny olona rehetra hozy izy no manao an'izany. Za nga hoa responsable ny olona rehetra za ndray mody tezitezitra be. Efa nifonana le izy an. Sao tany avy any eo i Masimbavy Thérèse tsy manao short eny am plage. Dia hoe zany ve mba toetran'ilay kala tsy vanona io? Mbola vao tsy mbola tsisy dikany zany. Mbola tsisy dikany ary zany. Coucou Carine. Coucou i Ndao sy Ranofo. Ah, dia dia zao aloha zany efa mba tsy mihinana intsony, izay zany le mahatsara an'le tsika kristianina manko a, miova tsikelikely. Dia amin'izao zany aho efa mba tsy dia mihinana be intsony. Efa tsy dia tena hoe manao be an'izay intsony aho zany raha tsy tena hoe tena hoe resy resin'ilay fakam-panahy. Coucou coucou va coucou i sitraky ny aina. Tapaka ilay izy teo fa tsy haiko hoe inona no nahatapaka anazy teo, ny connexion anareo angamba no ratsy dia ny anahy no tapaka. Satria raha ny connexion ko an tsy tokony ho tapaka mihitsy. Vanessa Jamila mandoa vola mandoa vola aleo homanina. Tsy azoko. Ay! Mampalahelo koa ity olona fo kely ity. Dia inona moa no niresahako anareo teo? Ampahatsiahivana kely hoe niresahako teo sa hoe inona moa izany no tokony resahantsika? Satria manao an'izao live ay! Tiako tenenana anareo kay, handeha vacances aho io a. Dia mihinan'ny fatina ny sary. Ataoko mihinan'ny fatina ny sary satria tamin'izay tsy nandeha vacances ny sasany nandeha vacances. Tsy ritra ohatran'ireny fatina alika kely ireny izay ohatran'ireny alika avela irery any an-trano ireny. Izao amin'izay izao izay handeha vacances. Dia efa mampiomana izany amin'ny hoe isan'andro izany aho dia hamoaka sary. Mitsindry. Isan'andro ny tsindry. Ah, sempotra be aho.